Manatitra ny araba tomboky lasy tomboky vavy tonga soa indray ato anatin'izao fotoana ny fampalalamba vao izao ankasitrako sady ianao ho tsisy araka aminay hatramin'ny farany. Eo amin'ny lafim-baovao mahakasika ny fiainam-pirenena avy hatrany no antsika manokatra ny fotoana amin'ity alina ity manoloana ny fihetsiketsehana ara-politika sy ny fitakiana sindikaly mbola misy amin'izao fotoana izao dia manana ny fanehoan-keviny ihany koa ny olom-pirenena mananjoany eo ny heviny olom-pirenena rehetra manoloana ny toetra raha misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao ary sy tokony nisy fanakatsakanana na ihany koa fanampenam-bava amin'ny fanehoan-kevitra raha ny nambaran'izy ireo tsy entina nakorontanana ny filaminam-boaka kosa nefa ny fanatanterahana izany indrindra amin'izao akatoko ny fifidianana izao ny fanehoan-kevitra ihany koa dia ilaina amin'ny fahamahana ny olana misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao any Antsipria. Manoloana ny toetra raha misy eto amin'ny firenena fa indrindra amin'izao akatoko ny fanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena izao maro amin'ireo mpanao politika fikambanana samihafa no maneho ny heviny mananjoanao izany rehetra ary tsy tokony hisy fanakatsakanana saingy atao ampahendrena mba tsy hampisy fiantraikany amin'ny filaminana sy ny sosialim-bahoaka raha ny fanahian-kevitra ireo olon-tsotra sendranay na izany na tsy izany aza nefa ny fanatanterahana ny fifidianana ihany mba olona aingana sy maharitra ialana anatin'ny krizy politika misy amin'ny firenena izao raha ny fanazavany sasatsasany tamin'izy ireo. Misy foana le fanehoan-kevitra politika lasa tsy manana hevitra zany ny olona raha hoe tsy asiana tsony zay mety mitondra vahaolana ihany koa zay satria zay le hoe fanehoan-kevitra tsy nefa ny mety tsy hainon'ny olo-kafa koa ianao raha vao hoe ianao reriny hoe zao ny hevitra raha tsy mikamba be mikambana amin'ny vahoaka zany zay tenenina zay maha-demokrasia antsika zany tokony trosakanana ny olona ny hevitra ny fanehoan-kevitra politika amin'izao fatisitana zao raha tena marina aloha dia tokony samy amela vila malalaka samy aneho ny heviny ny olona fa tsy tokony tapenam-bava satria zay maha-demokrasia ny demokrasia fa noho izany nefa ny zany tsy manakana ny fifidianana tsy ho tanteraka nefa nefa zay moa olona lam-pifidianana tokony ajaina moa zay nara-pahafidianana zay fa le olona tokony any amin'ny zany mba tokony jerevana ihany e satria misy ny olona mba tiana zava-nyheviny nefa ny mba manana ny etaitapony zany olona nefa ny tsy afaka manana hevitra dia mba tokony hanona ihany zany le olon-tsotra na le olona hoe mba tokony teny amin'izay fa tsy atao hoe ho an'ny mpanao politika reny. Fa manoloana izay pejiny politika izay hatrany dia nitondra fanazavana momba ireo antony tonga azy nisintaka tsy ho mpikambana eo anivony antoko politika ny ASVM intsondry ny ministra ny fanabeazam-pirenena teo aloha Paul Rabary araka ny nambarany dia nisy ny disadisa teo anivony ity antoko politika ity tsy nitovy ny hevitra sy ny fomba fijery mahakasika ny fitantanana ny raharaham-pirenena fanampanazavana. Za dia manao déclaration solennelle leto mangataka amin'ny mpampianatra rehetra hiverina hampianatra satria tsy ho vaovahany amin'izao fotoana izao io olana io na hitolona eo azy nareo tsy azo mihoatra an'io rehefa niresahako tamin'iza ministra hoe aza diso varavarantsika satria ny ministra tompoko dia mena ambany mena ary nizaniza ministra eo tsy havahany olana io zay efa niteny tamin'ireo mpampianatra fa tsy possible ny ananatanterahana n'io fangatanareo io no ny antony maro samihafa ary anisan'izay ny budget ministère tsy nahazakanyilay izy ka tsy zany hoe manapaka ny budget ministère gouvernement tsy mety isika miady amin'ny ray aman-dreny mpianatra mila manao examen ny mpianatra mila tohizina amin'ny fampianarana fa tsy misy olana eo anivony antoko politika ASVM samy manana ny safidiny ny tsirairay velona ary miaina toy ireo antoko politika lehibe misy eto amin'ny firenena ny antoko politika ASVM araka ny nambaran'ireo ho tompona ndraikitra eo anivony ity antoko politika ity io no noentiny ASVM namalina ny fialan'ny ministra teo aloha Paul Rabary fanampanazavana. Tsy misy disadisa izany eo anivony antoko politika ASVM miaina toy ny antoko politika rehetra ny antoko araka ny nambaran'ireo mpikambana ny safidy sy ny tsy fitovian-kevitra no nampiataka ny sasany araka ny nambaran'izy ireo. Karaha nisy fanatsarana iny gouvernemanta iny dia anisany niaraka atao taliatin'ny fotoana telo taona efatra taona ny izay olona zay voalazanareo teo
nitovy ny vision tam'izay a satria tao anatin'ny toerana tao anatin'ny fitondrana rehefa niala tao le izy a de nisy ny fanatsarana ny tao anatiny dia lazainareo fa hoe mikorontagna ny antoko HVM ka zahay dia manaja ny safidy ny tsirairay na ty amin'ny mpitarika ty ambony io a na mitarika eny fotony io a dia manaja ny safidy ny tsirairay zay a fa tsy misy ny fikorotanana ao anatin'ny antoko HVM fa malalaka kosa ny safidy a na ijanona iaraka ao anatin'ny antoko na mahita lalan-kevitra hafa dia ajaina izy zavatra zay. Mitoy ny fiainan'ny antoko HVM miomana amin'ny hetsika ara-politika samihafa ny antoko amin'izao fotoana izao ho fiatrehana ireo fifidianana ho avy. Safidy ny fiainana tsy zay dia tsy mametraka olana amin'izany satria olona mpiray firenena eto safidy mety ny fanontaniana fotsiny hoe fotoanan'izao ve zany maninona tsy atao taloha maninona zao vao atao na maninona raha fa kelikely ny atao a zay aloha le olona zany tokony hamaly an'izay fa aminay amiko zany dia safidy amin'ny fiainana izy ngamany tokony hamaly an'izany fa ny antoko tsy azo ampiakinina amina olona raina roa zany fa le rafitra mitondra ny antoko marina hoe ilaina ny olona ao anatiny fa tsy hoe misy olona miala ao amin'le antoko dia aparefo na ampatanjaka ny antoko zany. Ny 10 sy ny 12 ny volana aogositra ho avy izao no anatanterahany antoko HVM ny zaka-bemparitra ny amin'ny faritany Antsiranana izay nambaran'izy ireo fa iresahana manokana ny fiainam-pirenena indrindra fa ny mahakasika ny fifidianana. Lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray maro ny olana sedrain'ireo olona tsy manana fizakana zom-pirenena na ilay antsoina hoe apatride. Maro anefa ny olona misedra izany olana izany eto amintsika toy ireo sinosy-karana misy ihany koa nefa ny malagasy izay mety manana ity olana ity ho fisorohana sy fanenana izany indrindra no antom-pisian'ny focus de développement rehefa nanomboka ny taona 2014 izy ireo no nanao fanentanana mba ho entina anafoanana ny apatride nanatanteraka fidinana ifotony tamin'ny faritra maro teto amintsika moa izy ireo tatoato ary fantatra tamin'izany fa efa misy ny vokatsoa azo na dia mbola maro ary ireo olana isan-karazany atrehana amin'izay fampananana fizakana zom-pirenena izay ny Antsipriana. Sarotra ho an'ireo olona tsy misitraka zom-pirenena ny mikarakara taratasy eto amintsika. Fanampiana ho amin'ny fanatanterahana sy fikarakarana izany no ataony eo anivon'ny focus development mba hahamora ny fahazahoan'ireo olona tsy manana nationalité taratasy aingana. 17 no isan'ireo efa nahazo taratasy ara-dalàna tamin'ny taona 2014 ary 20 kosa ireo izay mbola eo am-panatanterahana izany. Araka izany miavoavaty tsikelikely io olana io ankehitriny ary ny fahafantaran'ny salambam-be-bahoaka izany dia efa dingana lehibe ho entina hanafongorana ny apatridia ato amintsika. Olana tena tsy mbola ahafahan'ny olona mahazo an'izay nationalité zay mahakasika ny lalàna eto Madagasikara. Ny lalàna mbola sarosarotra raha ho antsika eto. Misy lalàna teo aloha fa efa misy fanavozana izay fa nefany mbola tsy afaka hoe tena mamaly an'izany hoe raha ho an'ireo apatride ireo satria nahoana satria taloha ny lehilahy ihany no afaka mamindra ny zom-pirenena amin'ny vadiny amin'ny vehivavy zany sy hoe amin'ireo zanany fa ireo vehivavy tsy afaka nanao an'izay ho an'ireo zanany sy na hoe ho an'ny vady raha ohatra hoe gasy zany zao le vehivavy manambady vahiny tsy afaka mamindra ny nationalité any amin'le vadiny izy zany. Taty aoriana anisan'ilay fanavozana le lalàna dia misy an'ilay hoe ny vehivavy afaka mamindra amin'ny zanany ihany. Dia ao anatin'izay lalàna izay zany mbola hita hoe sakana. Ankoatran'izay koa nefany raha ny hoe ny tranga manokana hitanetany Fianarantsoa sy Toliara zao dia misy an'ilay hoe afahasarotana amin'ny fikarakarana taratasy. Fa tsy mifanaraka amin'ny fomba fampitana fahalalana izany hoe antipédagogique ny fitazonan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny daty anatanterahana ny fanadinam-panjakana ho an'ireo hiatrika ny fanadinana CEPE amin'ny 14 ny volana aogositra ho avy izao satria tsy ho tratra ny fanenjehana ny lesona banga tao anatin'ny 3 volana tsy ny anaran'ireo mpianatra
mbola manao ny fitokonana ihany koa etsy andany ireo mpampianatra izay mitaky ny zoany amin'izao fotoana izao. Ireto mpampianatra ireto moa izay nampiantso indray ireo namany amonjy ny toeran-tsekoly nandray ny asany iverina natanteraka izany fitakina izany. Tompotina Sara no mitatra ny andininy. Mbola tsy nalaiky ny iverina an-tsekoly andraindray ny asan'ireo mpampianatra manao fihetsiketsehana eto amin'ny tokontambeny Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena 3 volana nampiatona ny fampianarana mitoy ny fitakina ny tombontsoa samihafa everin'izy ireo fa tokony hositrahan'ny mpampianatra amin'ny sekolim-panjakana. Tsy eken'ireto mpampianatra ireto ihany koa ny fizirizireny ny ministera mpiay azy ireo hanao ny fanadina-mpanjakana CPE amin'ny faha 14 ny volana aogositra izao, nefa dia 3 volana ireo mpianatra no tsy nianatra antipedagogika izany hoy ny solotenan'izy ireo. Ny tolona dia mitohy ary na dia eo aza misakasaka indrindra ny Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena izay manao amboletra ny anatanterahana ny examen-mpanjakana. Marina tompoko ho antsika ray aman-dreny, ho antsika mpampianatra ary ho anareo mpianatra dia tsy mety io examen izay ataon'ny mpitondra ministra amboletra io satria efa tsy nianatra nandritra ny 3 volana dia anao examen amin'ny le 14 août dia zany tompoko dia tsy mety ary tsy mifanaraka amin'ny pédagogie zay. Ny antso ireo namany efa nandray ny asany iverina noho ny tolona ihany koa ireto mpampianatra ireto tsy mitovy fijery amin'ny Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena moa izy ireo mahakasika ireo sekoly izay misokatra amin'izao fotoana izao izay nambarany teo anivon'ny ministera fa efa maro. Fa tokony iverina noho ny fampianarana aloha ireo mpampianatra izay manao fitokonana hoy ny ministry ny Fanabeazam-pirenena teo aloha Paul Rabary. Tokony hovitaina izy ireo aloha ny taom-pianarana amin'ity taona ity hisoroana ny taona fotsy tsy hanana valy mihoatra izay efa nomeny ny fitondram-panjakana misy amin'izao fotoana izao manoloana ny fitakiany mpampianatra ny tombontsoany satria ny teti-bola ho an'ny ministera io mihitsy no noferana raha ny nambarany ity ministra teo aloha ity tokony hotazon'ireo mpampianatra trany anefa ny fitakiana ka rehefa miova izao fitondram-panjakana izao vao arosindray izany fitakiana izany ary amafisina kokoa. Ny fanampanazavana makasika izay. Ny disadisa misy eo anivony antoko politika SVM ny fisina faneriterena maro samihafa amin'ny fampifangarona ny politika amin'ny fitantanana ny raharam-panjakana. Ireo no nambarany Paul Rabary, ministry ny Fanabeazam-pirenena teo aloha fa antony lehibe nampiataka azy tamin'ny antoko SVM nandritry ny valandresaka nataony ho an'ny mpanao gazety tamin'ny tian'io ity. Disadisa efa ela misy disadisa tao ary tsy disadisako sasy ny SVM akory fa disadisa raha mantany fiambana amin'ny antoko SVM manerana nanosina nareo dia mahafantatra an'izay disadisa. Tiako resana zany dia tsotra hoe ny SVM dia efa ela nanam-pandriana satria ho avy ny fifidianana ka tsy maintsy atao daholo ny organisation feno ny fepetra izay natsapako fa tsy mifanaraka intsony ny hevitra. Zany anao dépolitisation amin'ny ministera, ny SVM manao politisation à outrance amin'ny ministera. Efa nisy liste no manana momba ny recrutement dia notsoahana daholo no fafandro liste ireo dia hoe alao an'ny SVM amin'izay manaraka le 4000 amin'izao io zany dia izay nanatsoahana andreo tompon'andraikitra maro samihafa ao ministera. Ka hoy izay akorantsyanareo hoe ny engagement politique c'est un engagement personnel par conviction, tsy mila vola, tsy mila t-shirt ka rehefa tsy eo tsony izay engagement zay satria misapana ny lalana satria ny ady nataoko rehetra litry ny efa taona izay dépolitisation zay no tanterahany SVM amin'izao fotoana izao angambany tsy manana toerana eo anivony SVM matsony tena. Efatra amin'ny ela no nisy disadisa teo anivony antoko raha nambarany no ho ny fanatanterahana ireo fanamby napetraky ny filoham-pirenena niaraka taminy teo amin'ny sehatry ny fanabeazana no nolazainy fa tsy nahafaka azy teo ambany elatry ny SVM hatramin'izay. Ankehitriny feno izy ny fepetra ny amin'ny tsy tokony hijanonany intsony ao anatin'ny antoko SVM. Tsy mbola namaritra mazava kosa Paul Rabary na ho isan'ny kandidana tsy amin'ny fifidianana ho avy. Fa eo amin'izay fitakina syndikal izay ihany dia manana ny maharary azy ihany koa ny polisy
izay tsy afaka niady na ihany koa nilazany heviny hatramin'izay araka ny nambarany filohan'ny syndicat-ny polisy ametrahana lamina maty-paika iarovana ny zony polisy ao anatin'ny syndicat dia nisy ny atrikasa no tanterana izy ireo teny amin'ny FIP teny Antanimora tamin'ny tian'io ety Iandy Miaratina no mitatitra ny Antsipriana. Mbola maro amin'izao fotoana izao ny olana mianjady amin'ny polisy pirenena amin'ny fanatanterahana ny asany. Isan'izany ny fanaparam-pahefana sy ny tsindry azo lena mangany fotsiny ny fanitsakitsahana ny zony. Misy amin'ireo tombontsoa tokony hositrahany ihany koa no tsy mbola voahaja araka ny tokony ho izy. Voakasika izany ny tambin-karana maro samihafa ho fanatsarana ny asa fa ihany koa entina hitadiavam-baolana miaraka mikasika ireo tranga ireo fa indrindra ho tombontsoan'ny polisy moa no antom-pijoroan'ny syndicat ivondronan'izy ireo. Dia toe-tsaina amin'ny polisy mihitsy zany ny fomba fiasa zany no amboarina manomboka zao. Tonian'ny syndicat daholo zany. Na ny fomba fiasa, na ny fomba fifampitondrana ao anatiny samy polisy amin'ny lehibe sy ny majinika resaka karama, misy commission momba ny resaka fitondrana, misy commission momba ny indemnité, misy commission mety handinitra ny statut manokana hoe mety azo kitihana ve ny statut général-ny statut autonome an'ny polisy pirenena sa azo kitihana misy commission handinitra an'izay. Le fehikevitra tapaketo iny no arosany amin'ny lehibe dia izy anjarany izy koa ny miady an'ity fa tsy izy zay madinika reny tombotsoa ho an'ny polisy pirenena ty fa tsy ho an'ny madinika reny. Nisy moa androany ny atrikasa ny tanterahan'ireo polisy sy ny syndicat-n'izy ireo dia tsy Antanimora. Atrikasa miompana bebe kokoa amin'ny fametrahana lamina sy paikady iarovana ny zony. Nanamafy moa izy ireo fa miombina amin'ny fitakiana ataon'ny SSM na ny solidarité syndicale de Madagascar. Fa betsaka ny olona no tsy mbola misitraka araka ny tokony ho izy ireo tolotra avy amin'ny asam-panjakana araka ny hitatitra nataon'ny médiature de la République nandritra ny taona 17 dia fitarainana manodidina ny 700 no voarain'ity sampanampanelanelana eo amin'ny vahoaka sy ny fitondram-panjakana ity. Ny asam-pitsarana moa no voalaza fa raisana fitarainana betsaka indrindra. Ireo olona avy any amin'ny faritra ambanivohitra kosa no tena manao ny fitarainana. Ny tsy fahafantarana ireo sampandraram-panjakana ny kolikoly ireo matetika ny olana mahatonga ny olona tsy afaka hisitraka ara-dalàna ny raharaha eny anivon'ny fanjakana. Tamin'ireo fitarainana manodidina ny 700 voarainy avy eo anivon'ny médiature de la République tao anatin'ny taona 17 lasa teo dia voalaza fa ny asam-pitsarana no raisana fitarainana betsaka indrindra fa raisana fitarainana maro ihany koa ireo sampandrara samihafa. Lavitra ny olona entina ve le fanjakana zay ny tiako hitondrana azy satria matoa mbola betsaka ny fitaraina zany dia mety mbola misy lesoka ihany ny fomba fantaterahana i fonctionnaire ny le asa zay tokony tanterahana na tsara vahoaka. Mbola hita zany amin'izao dia mbola misy lesoka ihany matoa mbola misy olona tonga misy mitaraina na amin'ny lafiny maro samihafa na any amin'ny didy mpisarana io na any amin'le resaka lenilazaiko teo hoe tsy fahalalana ny lalàna. Betsaka ny olona tsy mbola mahafantatra an'le lalàna satria mivoaka matetika le lalàna dia tsy misy mampahafantatra anazy hoe tiany mididy tokony arahana amin'izao. Any amin'le olona mahandray an'ireo vola amin'ny knapy sareo dia mbola be dia be ny taraina dia le tsy fandoavana karama mpiasako io koa zavatra be dia be io amin'le fanjakana. Mampahafantatra sy manoro lalana ny mponina ho fanamorana ny fanjifana ny asam-panjakana no antom-pisian'ny médiature de la République manelanelana ireo olona mitondra fitarainana amin'ny tompon'andraikitra voakasika. Omaly no nanaovan'ny médiature de la République tatitra mahakasika ny tranga sy ny asa vitany nandritra ny taona 17 eo amin'ny pejy fampandrosoana ho fandrindrana ny asa fampandrosoana izay tanterahana any amin'ny tapany atsimon'ny Madagasikara iny ankoatra ny fametrahana ireo tetikasa maro toy ny famatsiana rano fisotro madio ny ady amin'ny tsy fanjari-tsakafo ny olana ara-pahasalamana dia tsy maintsy apetraka ihany koa ny paikady ho fisorohana ny loza voajanahary izay mety hitranga ny BNZRC sy ny ministera ny toe-karena no amolavola ny fametrahana izany paikady izany izay iarahana miasa amin'ny PAM tanjona apetraka araka ny fanazavana ny fampiarahana miainga eo amin'ny tetikasa maro lafy anafahana ny faritra atsimo Madagasikara ao anatin'ny farefona amin'ny lafiny maro. Mitondra fanazavana makasika izay ny sekretera mpanatanteraka lefitra eo anivon'ny BNZRC ny général Charles Rambolarson. Izay le zavatra vitsivitsy ny tanisaiko teo mikasika fampandrosoana zay dia atao hoe lavitrezaka ihany ary zavatra mitohy
mitohy foana ary zay raha teo moa ny programme amin'ny fadaharanasana ministera na ny gouvernemanta mihitsy mahakasika ny any atsimo ny zavatra tsy tokony adino nefa dia mety misy loza mitranga ohatrany aty amintsika ty koa any atsimo any ny ray amin'ireny le ohatra hoe le tsy fahampiany rano ny tsy fahampiany rotsakora dia rehefa misy loza mitranga dia tsy maintsy atao zao iarenana hangakaingana amin'iny loza iny fa raha tsy zay dia matimomoka zony zay tandresahantsika teo zay dia izay fampifandraisana an'izay sy famenona sy fanatsarana an'izay fomba fiasa zay zany no arakotra anatina boky anankiray zay atao hoe paikady iombona ny rehetrarehetra zany amin'ny fampandroana ny any atsimo zany hoe ao ny fampandroana ao ny resaka fiatrehana ny farana androany moa ity atrikasa ity izay notanterana teny Andrainarivo nandritra ny 2 andro atrikasa natao nangalana ny hevitra ireo mpisehatra ka itoy ihany amin'ny faritra voalaza indray izany avy eo mandra-pitsanganana izany paikady izany. Eo amin'ny pejy sosialy kosa indray dia notolorany kestora voaloha avy eo anivony anteny merandolona boky indray ireo zaza sembana eo anivony akany pitaiza sembana etsy amin'ny commune Ambohibao Anteroka izany etsika izany moa dia voalaza fa natao indrindra ho fanomezana tantsoroka sy fampitana fahalalana ho an'ireo zaza sembana dia izany eo anivony ity akany ity Tompona Sarano mitatitra ny Antsipriana. Notolorany lohol'i Madagasikara Morada Abdirasoula sy Ramatoa vadany reny mpiateo aloha ity fikambanana ity boky fianarana ny centre sembana Mijoro etsy Ambohibao Antehiroka ho fanamafisana sy ho fampitombona ny fari-pahalalandreo zaza sembana boky nambara tonga fototra sy faharoa amenona ny tranom-bokon'ny akany moa izany no mariny ity loholona ity fa zava-dehibe ny fijerena manokana ireo zaza manana fahasembanana ary mila finiavana zany ka io no antony nijeren'izy ireo ireto zaza ireto no dereny taleny ity centre ity manokana moa izao finiavana izy mivady izao. Farotoko izay nandray an'ireo boky ireo satria amin'ny mahatoerana fanabeazana ny centre sembana Mijoro ny olona manana fahasembanana zany dia tena ilainay ny boky izay azonay zany sy ireo kasety VCD maro isan-karazany dia fankasitrahana lehibe indrindra no atolotray any zareo organisme vady sy ny membre ny kabinetra ny kestora voalohany. Amin'ny mahareny mpiateo aloha ny vadin'ny olona dia nanamafy ny tenany fa mbola hanohy ny fiara-miasa amin'ny fijerena ireto zaza manana fahasembanana ireto. Vinahitana izao fanomezana boky izao ihany koa moa ny teo anivony APIC na ny Association pour la promotion de l'initiative citoyenne ny ministère ny fanabeazam-pirenena ary ny lehibe ny faritra Analamanga. Fa saika mbola ao anatin'ny vanim-potoana ny ririna no misy atsika amin'izao fotoana izao mamely mafy ny atsika amin'ny Divaraina sy ny amin'ny Takariva amin'izao fotoana izao ihany koa dia mbola mitobaka eny anivony tsena rehetra eny ny akanjo mafana amin'ny endriny maro samihafa tsara ny tsena amin'ny ankapobeny raha hoarina tamin'ny taondasa raha ny fanazavan'ireo mpivarotra satria dia betsaka tokoa ny olona no manjifa ireny karazana akanjo mafana ireny. Iandro Miaratiana no nanao fanadihadiana fohy mahakasika izay. Mitobaka eny an-tsena amin'izao fotoana izao ireo kojakoja fampiasa amin'ny andro ririnina toy ny akanjo sy ny satroka ba ary ny aro-tenda amin'ny endriny maro samihafa. Ao ireo natokana ho an'ny olon-dehibe, misy ihany koa ny andreo ankizy kely izay amidy manomboka amin'ny 2 arivo hatramin'ny 7 alina ariary arakaraka ny kalitaony. Saika ireny manteau sy bombersa ireny no tena mahaliana ny ankamaroan'ny olona sy tena be mpanjifa indrindra. Tsara an-tsena amin'ny ankapobeny raha oharina tamin'ny vanim-potoana ny ririnina tamin'ny taondasa raha ny fanazavana ireo mpivarotra. Dia vai herenanto ny ririna miditra metana tsy mitovy misy ohatra any anaty sonda zao mba mahalafolafa ny miantona tsy dia mahalala sonda bibijery ny miantona ohatra hoe mba olona fity miantona zao amin'ny 100 000 75 lelandray fa miany amin'ny sonda ndray zao mety 25 15 matetika raha ririna dia mba mivarotra mba ohatra mba misy tsena amin'ny ririna satria betabe ny zavatra ilaina rehefa ririna amin'ny hafanana. Tsena zao tsy misokatra mihitsy amin'izao satria dia olona koa zany tsy dia mitsena mihitsy amin'izao tsy dia mandeha zany ny tsena amin'izao anatin'ny indray pisan-kerinandro mamaky baly. Tomban'izao 125 no manteau dia 65 ny vidiny.
voalohany aloha zany a atao an'izay zakansara matombahoaka eo amin'ny 50 000 eo zany ny vidiny fa rehefa tena mangatsika ny any dia mamiakatra kely izy zany fa le 75 90 zay ihany zany ny prix zakany milina tianana tena be pitady eto aminay zao le bomberse le bomberse reny tena be pitady eto. Eo amin'ny pejy kolotsaina mahaliana ny olona indrindra fa ny tanora malagasy ny setry ny filalaovana sarimihetsika amin'izao fotoana izao porofony izany ny fahamaroan'ireo olona izay nandray anjara nandritra ny kastina natao ho teny ambaranjana tamin'ity androany ity resy lahatra ireo mpandray anjara fa manao ny ainy tsy ho zavatra ny mpilalao sarimihetsika eto Madagasikara amin'izay fitediavana ny tsaratsara kokoa hatran'izay ary izany indrindra no antony handraisan'izy ireo anjara mba hitondra ny fahaiza-manaony ao anatin'izany filalaovana ny sarimihetsika malagasy izany. Tompotina Sara no mitatitra ny tsara ho fantatra mahakasika izay. Na ankizy na tanora na olon-dehibe dia samy liana amin'ny sarimihetsika malagasy avokoa amin'izao fotoana izao. Tsapy izany tany amaroan'ireo nandray anjara tamin'ny kastina nataon'ny tranom-pamokarana Win Movie tetỳ ambaranjana androany. Resy lahatra ireo nandray anjara fa manana ny hoavy ny sarimihetsika malagasy. Efa nafinaritra na efatra amin'izay ilay izy moa za kokoa tia film gasy raha teo dia sady manaraka an'ilay izy dia izay nampatovana nanao an'ilay izy. Inona mety zavatra tsara amintsika malagasy tsara songadina ao anatin'ny fanazarana ny zavatra tsara songadina ao anatin'ilay izy tsika manana talenta tsika malagasy dia tsika koa no milalao. Tia nandratra an'ilay kolotsaina malagasy zany satria mantsy feno anatra zany ao anatin'ny tantara dia anjaranao zany no mamoaka n'ilay hevitra izay tianao fonosina ao anatin'ny tantara anankiray iny. Fa misy hoavy azo eritreretina ihany ao anatin'ilay fanaovana sarimihetsika? Misy ka, tena misy mihitsy. Tena nasarika anao an'ilay film gasy zany efa nafinaritra na hatramin'izay ilay izy sady mba te ampiseho hoe manana talenta koa ny tanora malagasy sady ampiseho akoa hoe mba mahavita zavatra zany amintsika malagasy. Androany no nataon'ny fifantenana ireo mpilalao amin'ny sarimihetsika vaovao ho toto-sainy Win Movie. Dia iny ihany koa tomboko lahy sy tomboko vavy noentiko manakatona indray ny fiarahana tamin'ity alina ity mbola mamy fotoana ho anao ny sampana fampalalambavao ho amin'ny rampitso mametraka ny veloma mandrapitafa tomboko lahy sy tomboko vavy.